Dada, andao amizay ary fa tara be. Fa nga raikitra ihany ilay izy? Ieko. Ka nino ange ilay tsy afaka e? Ka androany ny fotoana amin'ilay olona. Ndao, ndao fa Ndao ary, tara. ndao ary. Neny a, tena androany ihany hono ilay izy fa alefa alefako sary e, alefako sary eo, any. Zay, mazotoa. Tsara. Fa azo vetivety hoe antsoiko kely mamanay hoe tsara ve izao sa ahoana? Tsy maninona an? Lefaso e! Hay, ok ary e. Oui, allo Neny. Misy an'ilay sary iny nalefako any amin'i Neny any fa mijery an'ilay robe de mariée aty izay. Ein, efa manandrana hafa izay ka. Aza miala lavitra ao an! Dia ahoana? Mety? Humm, mety. Fa hitanao iny bouquet iny? Ataovy an'izany en perle izany hoe mba jerena kely azafady e. Ay, ohatr'ireny manko ilay tena tian'i mamanay. Ary ilay amboniny tsy teneninay miboridandridana be sa? Humm, aleo aloha alaina sary e. Alaina sary dia avy eo hita eo. Aza mihetsika aloha an. Ao. Za mila deuxième robe an. Aiza? Ataovy sérieux. Mila deuxième robe an. Androko anie io e. Ah, tsy haiko izany fa. Mais si, c'est mon jour. Robe dia mbola mila robe koa amin'ny gâteau. Aleo indray aloha ary antso an'i mamanay vetivety kely fotsiny momba an'izay fa tsy fantatro. Non, c'est mon jour, c'est pas le jour de ta maman. Bye. Ny boutique Madame Nuptia dia manana karazana robe de mariée avy any Dubaï, Europe ary Chine, izay eo anelanelan'ny 800 000 hatramin'ny 4 millions d'ariary ny vidiny. Efa inclus ao anatin'izay ny accessoires rehetra ary marihina fa modèle unique avokoa izy ireo. Tsy vitan'izay fa manana robe de fiançailles sy karazana robe afaka anaovantsika amin'ireo lanonana maro isan-karazany hovonjentsika amin'ity faran'ny taona ity izy ireo. Ary eo anelanelan'ny 300 000 ariary hatramin'ny 1 200 000 ariary ny vidiny. Ny retouche sy ny pressing dia offert an! Mbola ao foana ihany koa ireo karazana accessoires nahafantaranareo azy hatramin'izay. Koa araraoty ary ny grande promotion amin'ity mois de décembre ity. Raha manao paiement cash amin'ilay robe de mariée tsotra ianao dia mahazo prix 800 000 ariary miaraka amin'ny accessoire anankienina cadeau. Raha amin'ilay Pli Creux Luxury Dubai kosa dia sady mahazo an'ilay six accessoires cadeau ianao no mahazo deuxième robe offerte sy facilité de paiement. Lasa izany tsika. Oay! Saika fahotana mahafaty ny sary iray tokony alefana mamanareo. Zaro. Manja kely. Tsikitsiky kely aloha fa zao ve dia ho tiany zao monjomonjo zao. Miodikodina kely, miodikodina kely. Zao.